Anareo mpikambana amin'ny HVM na selara-panoana rehetra amin'izao fanikafana ny taona 2020 izao ny antsonareo hoe rentrée politika izao dia makasitraka ny firalitsoa sy ny fiarabana rehetra izay natolotrareo ary dia mirary koa fahasalamana, mirary fahaizana, mirary ny anarehetra avy herim-po sy herin-tsaina hiatrika ny fiainana rehetra andavanandro ary indrindra ny fiainam-pirenena. Mirary ny soa sy ny tsara ho anareo izay manatrika, nefa ao ihany koa ireo izay tsy manatrika ary ao ireo mpikambana sy mpanao marobe ny anipatrana manerana izao tontolo izao. Eto dia miaraba manokana sady mampirisika anareo Braofy be tarehan'ny filoha Riva Koutban sy ny sekretera jeneraly Alain Rassambany ary eo ihany koa ianareo rehetra izay manana ny andraikitra ny heripatrana any amin'ny faritra samihafa. Ny andron'ny lanitra sy ny tsiron'ny tanany ho aminareo tsirairay avy. Miatrika ny rentrée politika ianareo androany fa 12 volana febroary midika izany fa tsapanareo fa misy andraikitra vokaraisinareo, misy asa miandry, misy adevitra tokony atao ao anatin'ny ampifikanikoa. Iarakotsindra tsy afaka nanao vidéo tamin'ity indray mandeha ity fa dia maro ihany moa ireo vidéo efa nataoko ary niteny tamin'ny président Rakotovao hoe misy vidéo anankiray izay mirakitra ny kabary nataoko tamin'ny fankalazana ny fahaleovan-tena tamin'ny taona 2020 tamin'ny fanasana izay nataon'ny RDM frantsa. Ary dia everiko fa tsara alefa aminareo izy io rehefa avy eo mba hameno izay holazaiko eto. Betsaka ny hevitra izay fonosiny tao. Tilaza ihany koa fa mampiseho toetra roa na telo tokony ananan'ny mpikambana sy ny antoko ny voalazako ao anatin'io kabary io. Ny voalohany dia izay tokony ananana ny antsoina hoe esprit d'analyse, fahaizana manadiady, ampahamarinana sy ampahitsiana. Ny faharoa dia ny fananana vision ihany koa ary ny fahatelo dia ilay antsoina hoe anticipation. Ny mamerina antsika ireo vina sy soatoavin'ny antoko satria ny antoko dia sehatra izay kolokoloana olom-pireneny hifanakalo hevitra, sehatra ihany koa izay anefena toe-tsaina sy ny toetra ilaina ho fampandrosoana ny firenena sy ny toetra sy toe-tsaina anaovana politika. Tsy ataotao foana mantsy io politika io ka izany ilana ny antoko satria ny antoko dia sehatra ihany koa izay andinihana ny rahapirenena. Eto izany dia manamafy ny vina sy soatoavana izay hijoroan'ny antoko HVM dia ny voalohany amin'izany dia ny fitiava-tandrazana. Io tsy ilay fitiava-tandrazana tendrombohitra fotsiny fa tena iainana amin'ny teny, amin'ny toetra, amin'ny asa. Eo ihany koa ny fanajana, ny fanjakana tandalana ka ny mpitondra tokony modely voalohany eo amin'ny fanarahana sy fanajana ny lalàna sy ny lalam-panorenana. Eo ihany koa ny fandalana, ny fihavanana sy ny firaisan-kina dia tena fototra amin'izay maha-malagasy. Eo ihany koa ny fandalana ny demokrasia satria dia tena hita fa mihemotra ny demokrasia eto amin'ny firenentsika. Manaraka izany dia ny filofosana amin'ny asa na eo amin'ny asa miteny izany na eo amin'ny asa fampandrosoana ara-toe-karena sy ara-tsosialy ny firenena. Ary anisan'ny soatoavana izay hiditsika mafy dia ny fametrahana ny fitoviana rehetra eo anatrehan'ny fanabeazana, eo anatrehan'ny fahasalamana, eo anatrehan'ny fitsarana, eo anatrehan'ny fananan'asa ka izay mendrika hatrany no tokony anana ny anjara masoandro. Izay ilay antsointsika hoe méritocratie. Anisan'ny soatoavana anankiray izay an'Andriamanitra. Tsy mila velatra ireo soatoavana tsirairay fa na izany na tsy izany dia te-hilaza amintsika fotsiny fa misy fomba fiasa mifanaraka amin'ireo soatoavin'ireo toy ny hoe tsy maintsy fotodrafitrasa fototra mapetraka, tsy maintsy mahay mijery lavitra isika
tsy maintsy mijery lavitra amin'ny fomba matotra sy amin'ny fomba izay isahany rehetra. Tsy maintsy manao zava-dehibe isika ny fanabeazana. Izany dia tena hevitra izay voiziko ary ifikirako mafy mihitsy, satria raha te hanova ny toe-tsaintsika, raha te hanova ny firenentsika, dia tsy maintsy amin'ny fanabeazana hitondrantsika fampandrosoana ngezabe. Ny ady izay tokony atao eto amin'ny firenena dia ny ady amin'ny kolikoly, satria fanetro be ny firenena izy io ary eo ihany koa tsy ho ditsita ny fampitoviana lenta ny sabaritra sy ny sisa tsy ho voatanisa eto. Androany dia te hisintona ny saintsika manao hoe mila tena mieritreritra lalina ny olom-pirenena ny amin'izay mampahantra ny firenena. Tokony hikarika inona ny antony izay mahatonga an'izay. Misy fanadihadiana izay natao folo taona ary ny fahatelo izay mifanaraka ny lazay vitesy ambony dia hoe be loatra ny kolikoly sy ny fanimbana ny harem-pirenena sy ny tontolo iainana eto amin'ny firenena. Dia mba te hiteny amintsika koa hoe ankoatra ny fieritreretana izay tokony hoentintsika dia mba fataro ihany koa izay zavatra efa vitantsika, efa nataontsika, ary inoko fa ny fampiratiana zakan'izay ataonareo androany dia mampiseho izany zavatra izany. Tena mila manorina firenena tsara fototra isika, firenena tsara fototra sy mafy orina. Tsy maintsy manorina firenena manana toe-karena matanjaka sy misandrahaka amin'ny sehatra samihafa isika, ary mila rafim-pampandrosoana maharitra, io ilay hoe durable sy isitrahany rehetra inclusif. Mila mijery lavitra koa, na dia tsy azo ditsita raha ny fiainana andavanandro. Izany tsy maintsy hametrahana foana ireo atsotsika hoe fototra